Gasy Tia Tantara Gasy. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Valifatin'ny maty. Nosoratan'i Rakotondrafara Jean Paul. Hovelomin'i Fetra Sarobidy, Le Mec, miaraka amin'i Vantsoa, Niravo, Ioly ary Salohy. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolisoa. Audrey tsy rojo ah! Ay ve mama e? Ie. Mandrosoa e! Ka manao ahoana mama? Salama tsara ihany retsy a! Mandrosoa aloha dia mipetrapetraha e! Ie, misaotra retsy a! Ka manao ahoana daholo retsy nareo aty? Izao e! Manao ahoana izy dahaka ireo? Ah, salama tsara daholo izay fa nareo any manao ahoana? Salama daholo ka! Ahay, mahafinaritra izany ka! Ary i Tovo angaha tsy ao? Ao izy ka! Hay! Hay ve mamy e! Manao ahoana mama? Salama tsara anaka fa misaotra. Eh, ka manao ahoana daholo any an-tanàna any? Salama tsara daholo e? Ie, tsara daholo ny any ka. Eh, ka inona ary ny vaovao mamy e? Manao ahoana Lisy ao? Mianatra mafy angamba e? Ka ny amin'i Lisy mihitsy ange izao no anton-diako aty aminareo mivady e. Fa misy inona ry mama? Fa maninona Lisy? Eh, fa misy inona tokoa? Aa, Lisy tsy maninona ka. Fa ny fianarany re no tiako resahana aminareo e. Eh ve, ny fianarany ahoana aloha e? Eny hoa. Ka hitanareo ihany moa rankizy io fianarana eo amintsika eo io fa tsy dia tsara e. Le eto aminareo eto anefa tena malaza mihitsy. Hita tamin'ny voka-panadinana izany. Ny eto kosa aloha tena tsara e. Hafa mihitsy nge ny sekolin'ny misiona e. Ka izay indrindra hoa e. Mba manan-kevitra izay hoe afindra aty Lisy amin'ny fidirana amin'ny taom-pianarana manaraka raha mety. Dia ahoana akia izany ry Tovo? Ny olana angamba aloha dia tsy hitako fa na izany aza aleo mba hifampidinika kely izay mivady e. Tena marina izany ry mama a. Aleo angamba aloha mba hifampiresahanay fa tsy ho amam-bolana mantsy anie izany fa ho aman-taonany e. Eny e, za angaha moa dia hoe mila valiny androany androany fa mba resahana aminareo mialoha fotsiny mba hahafahanareo mivady mifampidinidinika e. Gas Titan Taragas. Eny akia ity zandrinao ity Rojo. Izany ve? Ie. Ka tsy mba mila baikoana mihitsy izy fa mahalala ny ataony foana ato an-tranoko. Diso mazoto indray aza indraindray. Izy aloha dia mahay manira-tena tokoa e. Sady na eo amin'ny fiarahamonina aza tsy mba miavona mihitsy izy fa mahay mifandray amin'ny olona tsara. Diso sariaka loatra indray aza indraindray ko. Aiza koa akia dia hoe diso sariaka. Ka toetran'iny mihitsy anie io be resaka io e. Ka na be resaka aza nge rehefa tsy mandainga sy tsy tia fosafosa tsisy maharatsy an'izany mihitsy e. Ah, izy indray aloha tsy manana an'izany toetra ratsy izany izy ka. Ny fifandraisany amin'izy dahy kely koa tena mahavariana. He, izy dahy aloha tena miraiki-po aminy a. Izy koa tia azy ireo. Fa ny fianarany akia ny asa raha mba oharany tsara ihany a. Somary ambany mantsy ny niveau an'ilay sekoly tany amin-dry zareo teny. Raha ny fahitako azy aloha oharany tsara e. Sady izy koa ne mba anisan'ny mpianatra nahay tany aminy e. Tena tsy azoazoko mihitsy ny fihetsik'i Lisy sy Tovo reto ka. Toa ohatran'ny vary sy rano be loatra. Marina aloha fa sariaka sy be resaka Lisy fa na izany aza toa mila ho sangy mihoatra ny loka mahasaro-piserana ka. I Lisy koa moa tsy ratsy rahateo no sady ao anatin'ny fahatanorany tanteraka. Mitovy indray lehilahy ka mety ho lavon'ny fakam-panahy ihany. Eh, ty ndry ty koa retsy rojo dia efa mandefa fisainana lavitra sady mankaratsy ho an'ny tena. Lisy koa ve dia hahavita an'izany amiko? Aleo amin'izany eritreritro ratsy izany fa ohatry ny maka aretina an-doha amin'ny zavatra tsy misy fotsiny eto aho. Ahoana izao? Tena tsy vanon-toetra nareo. Dia sahinao ve ry Tovo ny manitsakitsaka amin'ny rahavaviko e? Sady amin'izay indray dia ato an-tokantranoko mihitsy e. Ary ndry ry Lisy, dia sahy ndry ny hamadika ahy zokindry? Dia izao ve no havalin-dry ny fitiavako an-dry e? Tsy vanin-toetra mihitsy ndry. Tsy henatra tsy tahotra, mifanafosafo sy mifanorokoroka eo am-pandriana eo. Raha mbola naharitraritra angamba vao tonga dia zavatra hafa mihitsy no tratrako teto. Ndeha ndry mivoaka any e! Maharikoriko ahy ny mahita an-dry. Lasa ndry hoa! Lasa ndry! Lasa ndry na tsy hiverina ato intsony aza tsy raharahako! Lasa! Mandehana aloha ianao mivoaka ry Lisy a! Dia sahanao ve ry Tovo? Tena tsy nampoiziko. Mifona akia. Tsy hita fa Lisy ange manintona be sady tia rahateo e. Tia, tia. Lehilahy maivan-doha. Dia tsy mba niserana tao an-dohanao akory ve izay telo mianaka? Rojo amin'ny fona akia. Matokia ianao fa tsy Lisy mihitsy akia ny handravako ny tokantranontsika. Tsy mino e. Ahitrahitra amin'ny maha tanora fotsiny iny hoa. Ka sahy iniana izany ianao fa tsy hiaraka amin'i Lisy e? Sady ho alefako mody ihany koa fa toa handrato lehilahy no findrany aty fa tsy handrato fianarana ka. Aza atao an'izany kosa akia izy a! Fianarana efa mandeha tsara io ve? Fianarana, fianarana. Efa hita fa mangala-badin'olona sady mirafy amin'ny rahavaviny izao. Horoahako hiverina any amin-dry mama any io. Aleo tondroin'ny olona molotra any. Rojo a! Marina fa diso izay fa na izany aza mba eritrereto lalina aloha vao manapa-kevitra ianao e! Fa nareo angamba nieritreritra vao nanao ny nataonareo? Sa za ihany no tsy maintsy mieritreritra? Afarako mama dia alefako io. Asa anao fa mba miteny fotsiny aho e! Gasy tia tantara gasy. Aleo mihitsy re tsy ho entiko mody kala dondrona io fa manafintohina sy mankarary an-doha fotsiny a! Aleo himezan'ny namany ihany. Dia ahoana nefa ny fianarany ry mama? Ka inona moa ny fianarana andeha eo e? Ny fianarana sy ny fanadanana vadin'olona ve ety hiaraka e? An? Asa re ry mama. Aa! Tsy asiana ady hevitra betsaka re fa ho entiko mody io a! Ka rehefa nandinika lalina anefa ry mama dia aleo ihany izy angamba hanohy ny fianarana eto fa ny fananarana azy no atao betsaka. Olona ohatran'iny ve re tsy ho laitran'ny balan'ny fananarana? Sady mbola hiara-hitoetra eto Mandavataona ve? An? Tsy mety re ka! Eny e! Misy marina ihany ny an'i mama saingy izao koa anie e! Ahoana hozy ndry e? Ny fianarany aloha mety ho simba tanteraka fa lany andro mifindrafindra eo izy. Aa! Aleo re tsy ho dondrona tanteraka any a! Mandany vola fotsiny. Ka ny fialana eto aminay koa anie ry mama tsy hoe hanome antoka tanteraka fa tsy hifanadala intsony izy Tovo e! Ntsika ve hahitsy any amin'ny miafina any? Ny Tovo koa tsy fantatra izay ho fivadiny raha miala eto ilay izy. Hum! Sady ny tanana zatra mitsotra koa nge ry mama ka sarotra avokona e! Raha sanatria hampirafy ahy ihany Tovo. Aa! Aleoko miaina amin'izao zava-misy izao toy izay hoe vehivavy hafa no hanitsakitsahany ahy any fa vao mainka ho loza. Mety ho potika tanteraka ny tokantranoko. Dia tsy haiko retsy fa aleo ho entintsika am-bavaka, ankinintsika amin'Andriamanitra. Izay indrindra ange ry mama fa dia eny e, misaotra anao. Andriamanitro ô, apetraka eo am-pelatananao ny fiainako. Mangidy ny kapoaka sotroiko ka tsaroako ilay teninao hoe, Nareo izay vesaram-pahoriana avia manantona ahy fa za hampitony anareo. Matoky ny teninao hatomboka midodododo aminao. Mafy loatra ity mahazo ahy. Hitovy sy nisy vao mainka mifanadala tsy menatra amin'ny mpiara-monina intsony. Izao vao nefa anjara ratsiko. Ampio ahy Andriamanitra ô. Isaorako anao aloha fa mbola tsy rava ny tokantranoko hatreto. Mba hazavao ry Tompo ny sain'ireo vadiko sy zandriko ireo mba hahatsapany ny tsy mety ataony. Aiza ianao? Eh, ny ankizy angaha mbola tsy misy ato? Lasa nilalao any izy dahy ka. Ary Lisy mbola tsy nirava? Mbola tsy tonga ka. Tovo a. Ahoana? Tsy hanao sermona aminao aho akory ary tsy hiteny intsony fa olon-dehibe nareo. Ho zakaiko ny hazo fijaliako ary mino aho fa mbola ho tsapanareo ihany izany indray andro any. Fa ny fiangaviako anao raha mbola tianao ny tokantranontsika dia tandremo fotsiny mba tsy hanan-janaka aminao Lisy. Ahay, aza manana eritreritra an'izany e! Angaha moa ny tokantranontsika ihany no simba amin'izany fa tsy ny fianaran'i Lisy koa? Eny e! Ny fiainany manontolo. Tsara aloha rehefa mahatsapa an'izany ianao. Nefa na izany aza mba mieritrereta ihany re. Ny ahy anie ho zakako foana e. Dia efa tsy miafina amin'ny fiarahamonina intsony mihitsy ny ataon'i Tovo sy Lisy. Marina tsy ohatran'ireny mpivady ireny mihitsy izy roa. Eny e, efa nankiniko tamin'Andriamanitra ka ho zakaiko. Hivavaka ihany aho na izany aza mba ho vita soamatsara ny fianaran'i Lisy. Amin'izay tsy maintsy miala eto aminay. Izay sisa ny fanantenako. Indraindray aho ohatry ny nanenina ihany nandray an'i Lisy teto. Saingy ny fanaovan-tsoa tsy mba nenenana e. Sady mpiray tampo amin'ny tena ihany rahateo. Sady angaha koa moa nisy nanampo an'izao tany am-boalohany e. Vita soamatsara ianao ny fianaran-dry teto ry Lisy dia hanao inona indray izao ndry? Ka hiala sasatra kely any amin-dry mama aloha herinandro vitsivitsy dia avy eo angamba hitady asa. Ah, mety izany ka. Mila mitady asa marina ndry. Ka inona moa ny anarana raha tsy izany e? Ny fiainana koa tsy vita mora. Izay indrindra manko. Ary hono hoa? Maninona raha mangataka mpianatra ao amin'ny sekoly nianaran-dry ihany sa tsy tia mampianatra ndry e? Mbola tadiavin'ity tovy ity hijanona eto vonikala ratsy io. Ka tsy mbola nisaina an'izay aho aloha e! Sady tsy nieritreritra ny hampianatra fa eny e, aleo aloha dinihako. Na zany aza aza ela fandinihana fa sao dia tara ka lasan'ny olona eo ny toerana. Eny e, fa aleo aloha dinihana tsara hoa. Marina izany. Diniho tsara aloha vao manapa-kevitra fa tsy mora anie ny mampianatra e. Angamba hitan-dry ihany ny mahazo ny mpampianatra ao aminareo ao. Gasy tia tantara gasy. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa tsy noraisin-dry zareo hampianatra eto ilay izy. Raha ny henoko tamin'ny mpampianatra matoky ahy aloha dia io toetrany miaraka mitovy io mihitsy no tsy nandraisan-dry zareo azy fa mifanohitra tanteraka amin'ny fanabeazana ara-panahy ao amin'ny sekoly. Aza omenao tsiny Andriamanitra raha faly sy misaotra anao ny amin'izany fa tsy miafina aminao ny zavatra rehetra. Tovo a! Tsy maintsy mitandrina amin'izay izao tsika. Fitiavana miafina sisa ny antsika. Fa ahoana? Fa misy inona? Ka misy olona miaraka amiko any e, ary tena matotra ny fiarahanay. Hay ve e! Dia ohatran'iza hono izy izany? Dia mba iza koa hono ny anarany? Any izy any e! Tojo ny anarany. Tojo. Izany ve ki tsy ho afangaron-dry amin'ny Tovo ihany e? Litera iray ihany nge no mampiavaka ny anaranay roalahy e! Ka za koa aza mba varianako. Aza hitako hono ka rehefa manafosafo azy iny ndry ka mankafy dia ny anarako no voatonony. Aza dia mirediredy eo re ry Tovo a! Ko raha tsy olona tsy misaina ako. Fa tena tian-dry ve aloha izy izany e? Izy aloha tiako e! Sady matotra anie hoa ny fiarahanay e! Matotra ahoana koa? Ka haka vady amintsy hono izy. Fa tena atokisan-dry mihitsy ve izany izy e? Hatreto aloha dia matoky azy aho e! Ny tenako indray aza no ohatran'ny tsy atokisako. Nofisiko ve? Izay ange no lazako teo hoe mety ny anarako hoa no voatonondry rehefa ao anaty fahasambarana miaraka aminy ao ndry e. Aa, aza mirediredy hoa fa shh! Izay fotsiny, akinafina sisa ny haonantsika. Aody akia Razoky a! Hay ve ndry e, mandrosoa. Manahoana akia? Salama tsara. Mitondra vahiny akia. Hay, manahoana ianao ry tovolahy? Mandrosoa nareo e. Manao tompoko. Mandroso e. Tovo a, misy vahiny e. Mipetrapetraha nareo. Misaotra tompoko. Fa iza izany vahiny ato izany e? Izay ihany re ry Tovo a. Hay ve e, ka manahoana nareo? Salama tsara. Izy aloha ny Tojo e. Izy no miaraka amiko. Dia izy indray ry Tojo no rojo zokiko a! Dia izy no Tovo vadiny. Hay, dia faly mahafantatra anareo tompoko. Izay koa toraka izany. Sady faly mandray anao koa e. Dia misaotra indrindra e. Hum, ka inona ny vaovao anareo e? Manahoana ry mama any? Salama tsara izy fa mampamangy hono e. Ah, dia misaotra azy akia. Ah, ka inona ny vaovao Razoda? Toa ohatry ny lasa eritreritra fotsiny anie ianao izany e! Ah, ka ohatry ny variana ihany hoa za amin'ireto anaran-tsikako. Nenà Tojo, nenao Rojo, misy Tovo, ny an'i Lisy ihany izao no ohatry ny hafa eto. Mahavariana tokoa e! Ny an'i Lisy nge izao tokony natao hoe Tosy na Losy na iza sa ahoana tsy haiko. Vazivazy ihany izany fa inona aloha ny vaovao anareo e? Eny e, misy vaovao ihany ka. Inona retsy? Tsy izany fa hitondra ny ray aman-dreny hiseho hono Tojo amin'ny herin'ny sabotsy e. Dia eny amin-dry mama dia mba miantso anareo izany izay mba hifanotrona. Ah! Hay efa tena vonona? Tsara kosa izany ko. An! Ka rahoviana hono ny vodiondry, ny soratra sy ny mariazy? Eny e, ho avy tsy ho ela izany fa amin'io sabotsy io isika mahafantatra azy. Hay, dia tsofin-drano izany nareo e! Tena tsofin-drano tokoa nareo ry reto a! Tsy ho azon-tsampona anie ny fikasanareo. Misaotra. Gasy tia tantara gasy. Tena fa mba matotra marina aloha ve ndry ity vao handeha hanambady e? An? Ô ry mama a! Raha tsy efa vonona ve aho dia hampandroso an-dry Tojo sy ny ray aman-dreniny e? Eny e! Mety mihitsy koa aloha ny handehanan-dry manambady e! Efa ela loatra izay nisarian-dry adala tamin'ny fitiavana izay ka! Zay indray ny anareo. Manapepopepy foana tsy. Eh, ka mananatra ihany aho retsy raha mbola afaka miteny a! Sao dia lazainareo fa mbola mifanadala mitovy foana koa ary aho e! Asa! Iza moa no mahita? Ka tandremo ihany retsy ny fitondran-tena sao sanatria. Sanatria maninona e? Eh, aleo aho retsy handeha vetivety ka. Fa ho aiza nareo? Hum, misy zavatra kely jereko vetivety e. Ndao ary e. Ary mahafantampanta-javatra angamba mama matoa miteny ohatran'ireny ka. Tsy te hifamaly betsaka izy dia aleony manao ny teny tsy loha-body ohatr'ireny. Ahoana marina tokoa ary ity za ity e? Efa manana fofombady nefa tsy mbola mahafoy an'i Tovo. Tena mihazakazaka mihitsy akia ry Tojo ny fotoana e! Iray volana sahady izay no nahavitan'ny mariazintsika. Hita akiko, tena marina izany e! Sady ohatry ny tsy hitahita akory an! Izao na ilay fotoana mba niarahana niala sasatra kely aza tapitra sahady, nefa tokony mbola hitohy ilay vola tantely. Ka ny vola tantely ange ky chérie azo atao foana mandavantaona e! Ka tsy hiasa izany? Aa, ahoana moa no tsy hiasa e! Izany vola tantely izany koa nge tokony hoe fiaraha-mpivady miaina ny fitiavana ny fanolorana e! Mba hisian'ny fiadanana ao an-tokantrano. Sa ahoana hoy izy izy ndry? Eny e, tena hevi-dalina be ny anao izany. Ka ilay fitiavana teo amin'ny fotoanan'ny mariazy anie tokony hiainana mandra-pahafaty e! Tsy hoe mihamena rehefa mandeha ny andro sy ny volana ary ny taona. Marina aloha izany e! Amin'izay afaka miara-misedra an'izay olana mety hitranga. Izay indrindra mantsy. Ary ny mahatonga ny disadisa ao an-tokantrano anie dia izay fenan'ny fitiavana izay ihany e! Ok. Ary adinony ao an'efitra ao izany telefaoniny Tovo izany. Avelao any anao fa za koa ity mbola sahirana. Nefa soa dia mba fianakaviana ary izany. Ah, izay efa nijanona. Ary nandefa message izy izany. Fa iza ary izany olona izany? Toa ohatry ny tiako hojerena ihany fa sao dia mba zavatra maika. Aa, aleo hojerena ka. Inona ny vakiny ato? Ary avy aiza hono? Ah! Toa avy any amin'i Kala Lisy. Fa misy inona? Dia ho sanatria ve mbola mifanadala ihany io e? Ah! Aleo vakiana rangahy ity teo ity aho. Andraso e. Bonjour. Tongava aty rahampitso raha afaka ianao fa tsy ho ato Tojo fa hariva be izy vao tafody. Andriamanitro o! Tena tsy nandiso ahy ny ahiahiko. Mbola mitohy ihany ny hadalaniko. Andriamanitro ô! Tena tsy rariny intsony. Inona re no ataoko e? Hovakiako batsilana any amin'i Tojo ve? Tsy vao mainka koa ve ho romotra ireny tsy misy saina ireny raha isarahan'i Tojo ilay maifan-doha iny? Aleo aloha rangahy vonoina fotsiny ilay message ato mba tsy ho hitan'i Tovo aho. Dia ho hita eo ihany izay tokony hatao. Ody re tsy ry Rojo a! Oay, ay ve mamy e? Mandrosoa mamy. Ay, ka manao ahoana daholo nareo tsy nareo ty? Zao, salama tsara daholo fa nareo any manao ahoana? Manao ahoana mamy zao? Hum, izay koa tsara daholo ka. Ka inona hono ny vaovao any mama? Hum, tsy dia misy fa tsidika anareo fotsiny aho ka. Ka inona retsy ny vaovao? Ho lazaiko azy fa re. Ary ndry izany anie toa ohatran'ny varimbariana e! Tsy hoe variana aho fa nieritreritra kely fotsiny ka. Mieritreritra inona retsy a? Mama. An? Ny alahelo tsy ambaravana hono zakan'ny tompony ihany. Fa ahoana retsy a? Fa misy inona? Hum. Hafahafa anie izany teny ry izany e! Loza anie ry mama fa hay mbola miaraka Tovo sy Lisy e! Maninona hoe? Izany hoa! Mbola miaraka ireo. Andriamanitro o! Izao ary mama vao toa ohatry ny kivy aho. Ny taona maro teto nezahako noleferina satria mbola nanana fanantenana aho hoe mbola ho avy ny fotoana hialan'i Lisy eto aminay. Indrindra tsy maintsy hanambady izy. Izao nefa dia. Fa iza aloha no nilaza an'izany tamin-dry e? Sa i ndry mihitsy no nahatratra an-dry zareo? Hitan'i Mamy io telefaoniny Tovo io? Ee, hitako io. Hadinony teo io. Hum. Naneno foana io teo fa tsy noraisiko fa mbola nanao zavatra kely tao an-dakozia aho. Hum. Farany dia tsy niantso intsony ilay olona fa message no nalefany. Hum. Asa ry Mama fa tsy fombako mihitsy ny mamaky message-n'i Tovo nefa tamin'ity indray mitoraka ity ohatry ny hoe nisy zavatra nanindry mandry ahy izany dia novakiako. Kanjo inona hozy mama? Fa inona retsy no tao a? Message n'i Lisy manafatra an'i Tovo any aminy rahampitso e! Fa hoe tsy ho ao ny Tojo. Marina ve retsy? Izany e! Ha! Izany ange no zava-nisy tato ry mama e! Vao nofafako teo mihitsy izao ilay message mba tsy ho hitan'i Tovo. Hum! Tena lalina izany. Ary tena efa nahasesi-doza mihitsy anie izany kala dondrona iny e! Tena tsy azoko ekena intsony kosa izany e! Olona efa manambady ve? Hum! Aleo fa aleoko any mihitsy iny ka, rahampitso dia rahampitso. Tsy afaka ny hangina intsony aho. Nahagaga koa nge ry mama ny nanadinoan'i Tovo an'ilay telefaoniny sy nahasahian'i Lisy nandefa message nefa dia Tovo efa tsy mandray e! Ka zay anie no lazako hoe nasesi-doza ikala ratsy vitany iny e! Ny marina koa anie re tsy tsy maintsy mipoitra eny foana e! Aleo fa hifankahita amiko iny rahampitso e! Ah, tsy hanakana anao aho ry mama a! Nefa tsy hampirisika anao ihany koa fa izay fantatrao fa mety atao e! Tandremo fotsiny mba tsy ho fantatr'i Tojo izany a! Eh, ho avy ô! Oay, tao mama. Odry, fa ino ty mahataitaitra an-dry iny? Eh, ka toa tonga tampotampoka nareo ko, sady salasalan'andro. Fa misy inona? Manao ahoana aloha mama e? Aleo aho aloha handroso fa eto am-baravarana fotsiny ve za no hiresaka amin-dry e? Mandrosoa e, mandrosoa mama, mandroso. Ary ny vadin-dry angaha tsy ao? Aa, tsy ao izy fa nisy dia nalehany. Ka hody atoandro sa ho tratra hariva any? Aa, dia tsy fantatro. Fa ahoana, misy ilà mama azy angaha? Fa inona marina aloha no nahataitra an-dry ny nahita ahy teo e? Aa, angaha za moa dia hoe taitra ahoana e? Hein, teraka talohan-dry anie aho e! Taitra ndry nahita ahy satria olon-kafa no nandrasan-dry kanto za no mipoitra. Tsy azoko koa izay tianareo tenenina. Fa tsy miandry an'i Tovo moa indry io sa mbola hamaly indray an? Andriamanitro ô! Fa ahoana koa no nahalalan'i mama an'izany e? Loza ity. Tsy maty ndry a! Ary aza manadio tena amiko tsony fa izaho mihitsy no namaky ny message nalefan-dry ho an'i Tovo. Aa. Izany tokoa no hoe adala ny manina ka tompom-bady no afarana. Fa. Tsy misy fahafahan-dry an'izany eo e! Nitsidika tany amin'i Rojo aho omaly. Tsy tao i Tojo fa i Rojo ihany no tratrako. Adinon'i Tovo teo ambony latabatra ny telefaonina dia nisy nandefa message izy. I Rojo a mbola tany an-dakozia. Tsy fantatro koa fa toa nasesi-doza koa aho nijery an'ilay message e! Na dia fantatro aza fa tsy fahalalam-pomba izany. Ary mbola tsy nataoko mihitsy fa dia novakiko ilay message. Message-ndry. Ka ahoana? Mbola mamaly ihany ry izany? Ah, mifona mama. Mifona e. Mifona, mifona. Mibaraky rehefa manambady ve ndry dia mbola manohy ny hadalan-dry ihany e? Raha izao moa no fantatry ny vadin-dry dia ahoana? Mifona moa ry mama, tena marina e, mifona. Tena tsy hanao intsony mihitsy aho. Izao no izy a! Sokafy tsara ny sofin'ndry. Efa reraka amin'ny fananarana an-dry aho fa indry efa tsy laitran'ny balan'ny fananarana intsony. Ka ny teniko farany amin-dry dia tsotra. Raha mbola hitako na henoko na fantatro fa mbola miaraka miafina amin'ny mitovitovy indry a, dia afoizy hatreo aloha fa ariako tsy ho zanako intsony ndry. Dia mazava loatra koa fa tsy maintsy ho fantatro tody izany ny antony hanariako an-dry izany an. Tsy miverina amin'izay teniko izay intsony aho a. Zay fa lasa aho, ary tsy ilaiko mihitsy ndry a, mihelingelina any amiko any na eny amin'ny rojo eny. Allô? Manao ahoana Tovo? Ah, manao ahoana akia? Hein, ka inona ny vaovao an-dry? Ah, manao ahoana ny tokantranon-dry ao? Tovo a, aoka farana tanteraka amin'izay mihitsy ny amintsika. Ah, ah, fa ahoana akia? Nga nomeny lery fahasambarana feno nga lisy kely? Tsy vazivazy tsony ty ry Tovo fa tena resaka, tsy maintsy misaraka tsika. Fa misy inona e? Tsy te hisara-panambadiana sady tsy te ho arian'i mama koa. Fa nisy inona ry lisy fa te tena tsy azoko mihitsy ange e? Fantatr'i mama fa mbola mifanadala foana tsika sy ianao dia hentitra ny teniny fa ho ariany tsy ho zanany tsony hono aho. Zany ve? Izay ry Tovo fa tapahako amin'izay sao tratran'i Tojo eo koa aho. Ka nanao ahoana ihany izy tato ry Tovo a? Io e, efa mahatsiaro tena ihany aloha saingy mbola tena reraka be. Mama. Ahoana anaka? Aza mbola miresaka be aloha e. Efa akaiky angamba ry mama. Andray. Ary aiza Tovo? Aza mbola miresaka aloha fa sao mandreraka anao e. Tovo a. Ny zanako. Ny zanako aza ampijaliana. Aza miteny an'izany ianao Rojo a. Eny hoa, aza miteny an'izany retsy a. Mbola mitsabo anie isika e. Manàna finoana fa ho sitrana ianao e. Ny zanako, ny zanako tsy ilaiko tezain-dreny kely. Tandremo ry Tovo fa sao dia hampijalianao ny zanako. Aza miteny an'izany anie ity Rojo a. Tsy maintsy sitrana akia ndry a. Resy ary mama. Resy ny hetraketraky ny fiainana. Tandremo ny hafatro ry Tovo a. Aza miteny an'izany ianao Rojo a. Mampatahotra ahy izany teninao izany. Fa maninona ary ianao manafatrafatra be toy izany e? Izay ihany ry Tovo a. Raha lasa tandremo ny zanako. Tsy ilaiko hisy vehivavy hasolona ho ahy ka hanelingelina ny fifankatiavanareo telo mianaka. Ianao ve izany e? Eny e. Henoko izany ary matokia ianao e. Dia aza miteny an'izany intsony moa kia fa manàna fanantenana fa tsy maintsy ho sitrana ianao e. Any an. Eny e. Dia izay ry Tovo a. Mahereza fa hitsinjo anareo telo mianaka foana dia tandremo ho an'ny zanako. Oay! Fa maninona izany ry mama? Rojo! Mama! Rojo! Rojo a! Aza lozanao re izay e! Rojo a! Andriamanitra! Fa ahoana mama? Tena tsy namana intsony ity ry Tovo a! Ah! Marina ve mama? Rojo a! Fa dia nahoana re ny lozanao sahady izay telo mianaka e? Rojo a! Mifona re e! Mifona aho e! Rojo a! Rojo! Tsy marina izany e! Tsy maty ianao e! Dia ho aiza izany izay iray lozanao? Dia ho aiza izay telo mianaka e? Mama! Tena marina ve mama? Mahereza anaka ô, mahereza e. Mama, mifona mama. Mifona mama, milela-pala ty. Nataoko ihany angamba nahatonga izao aretina tampoka nahazo an'i Dodo sy namoizany ainy tao anatin'ny andro vitsy izao. Dia lasa tokoa ve ilay vadiko be faneferana e? Ty lozako e! Andriamanitra ô! Mamindrà fo amiko Andriamanitra ô! Mitsakà anaka fa lehilahy ianao a! Hatreo ireo adidy mavesatra napetrany aminao fa efa rano raraka re izany tsy azo raofina intsony e! Rojo a! Aoka izay. Ary ianao ato ohatry ny malomaloka endrika e! Fa manahoana mamany? Raha nampoiziko ry Tojo tsy nandeha nitsidika tany mihitsy aho. Fa ahoana e? Fa nisy inona? Ka vao nahita ahy anie mama dia nahatsiaro an'i Ratompokovavy ngamba dia tena tsy tsy letrako ny nahita ny alahelony. Hany ka na za koa avy nanjary latsa-dranomaso. Eny e, mafy ihany kosa aloha ny nahazo azy e! Zanaka mbola tanora kely iny ve? Fa inona tokoa no nahazo an'i Rojo ka nahafaty azy tampotampoka iny e? Tsy dia fantatro loatra mihitsy koa ka. Hum, le zanany koa no tena mampalahelo kely. Kely dia kamboty reny sahady. Ho sahirana ihany Razokolahy amin'ny fikarakarana ny reny ka. Tena mampalahelo tokoa aloha ireny zaza ireny e. Dia inona ary mba resakareo mianaka tany aloha fa tsy. Ka efa hoe nasainy nody aho fa tsy navelany hiditra tao an-trano akory ko. Zany an! Hafahafa ihany izany ka. Tsy tokony zarany aza ve mba tonga tany ianao nitsidika azy e? Ka efa hoe ohatran'ny mahita ny tompoko vavy hono izy mahita ahy dia tsy zaka mihitsy hono. Nareo ry vavy kosa aloha toa ohatran'ny misy itovizana be mihitsy e. Fa na dia izany aza. Mba satriko anie ny mba hoe nijanona niaraka taminy fa zay ary ny zava-misiko. Aa, aleo ary fa hitsidika azy any aho amin'ny sabotsy e. Gasy tia tantara gasy. Lisy, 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 lisy. Dia maty ny sain-dry, ny sain-dry, ny sain-dry. Tsy mba noeritreretin-dry akory ny fahafatesana, fahafatesana. Rojo, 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 rojo. Tsy mba mangoraka an'ireo zanako kamboty kely ireo ndry, kely ireo ndry. Hifampiresaka isika manomboka eto ka mahareta fa ho avy amin-dry ny hatezerako. Mifona akia Rojo a! Rojo a! Mifona akia! Mifona akia! Mandehana akia ndry fa matahotra a! Inona no atahoran-dry e? Noheverin-dry fa resy aho raha nilefitra tamin'ny hadalanareo. Nandefitra tokoa aho satria tsy tiako ho kamboty velona indray ny zanako. Aleoko izany mizaka ny fahoriako toy izay ny zanako no tsy ho hatrany ray sy reniny. Nandefitra ihany koa aho fa najako ny voady nataoko teo ambony hotely ary nandefitra mba hitandrovako ny fihavanantsika. Saingy ataovy eo an-dohan-dry fa ety an-tany ihany ry Lisy no misy fandeferana fa aty aminay aty tsy misy an'izany intsony. Tsy misy mpivady, tsy misy mpirahavavy intsony ka tsotra ny teniko an-dry. Mifona akia Rojo a! Milela-paladia akia Razoky a! Inona ny faladiako lelafin-dry eo e? Izao no izy, izao no izy, mitondra fahoriana ny zanako satria kamboty reny ao anatin'ny fahazazany, fahazazany, fa ndry kosa hitondra ny mangidy fa ho kamboty zanaka, zanaka, satria tsy hiteraka mandra-pahafaty ndry, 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 ndry. Izay tandremo fa raha mbola mila hiteraka ndry, teraka ndry, dia mihay ndry no hanaraka, no hanaraka. Andriamanitra ô! Fanofiana koa ary iny. Nofy sa fahitana e? Nofy ririnina sa fambara loza? Nofy ohatran'ny nofy rehetra ihany iny rangahy. Tsy hanan-taranaka hono nefa zaza efa herinandro vitsy sisa dia hiteraka ny voalohany zanako. Ary ianao ato ohatran'ny lasalasam-borona izany tato anatin'ny roa na telo andro izay e? Lasam-borona ahoana fa ianao koa? Humm, tena tsy ohatry ny isan'andro mihitsy ianao ka. Marina e! Fa inona no mahazo anao e? Tsy maninona izany mihitsy e ka! Tsy misy mahazo ahy fa aza be eritreritra izany ka! Humm, ka tsy tokony hiasa saina mihitsy anie ianao amin'izao toe-batanao izao e! Ka tsy miasa saina aho fa matahotra kely fotsiny. Humm, tsy azoko fa matahotra ahoana? Ka matahotra kely aho amin'ilay hiterakako. Eny e, fa inona ny atahoranao amin'izany? Ka sambany anie aho ny hiteraka ry Tojo e! Aa, na izany aza aza matahotra izany e! Natao ho an'ny vehivavy rehetra manambady anie izany miteraka izany e! Fa mahagaga ahy ity ianao. E, inona no mahagaga anao ka? Izay am-bolana maro nitondrany vohoka izay tsy natahotra ianao ko izao vao hoe matahotra aho. Angaha moa izaho hoe matahotra fa mba lasa eritreritra kely fotsiny aho an! Eny ary e! Amboary mihitsy ny sainao fa aza be eritreritra izany ka! Eny re fa hiezaka an! Nanahoana ary izay? Efa teraka ihany ary ve sa ahoana? Marina raha mba matombina mihitsy aho miandry eto an-dalantsara eto. Za aza moa ity miandry eto fotsiny tsy tafatombina. Toa henjana ihany angamba ny mahazo an'ireny vehivavy miteraka ireny e. Iny iny mama fa nivoaka tao ka. Aleo atonina aloha. Ka nanahoana ry mama? Efa teraka ve? Lahy sa vavy? Teraka fa. Fa ahoana e? Toa hafahafa be ny mama izany e. Tsy azo ilay zaza ry Tojo a. Aa, tsy azo? Fa tsy azo ahoana ry mama? Tsy nety e. Tsy nety? Fa naninona ry mama? Aa, tena nataon-dry zareo atsirambina kosa angamba ka. Humm, tsy nanao atsirambina mihitsy ry zareo e. Na ry zareo koa aza anie mba gaga fa zaza tokony ho velona ara-dalàna e. Aa, ko maninona no hoe tsy azo e? Ka zay re ny fandaharan'Andriamanitra anaka fa atao ahoana? Humm, ary Lisy mba nanao ahoana? Efa mahazo miditra any aho zany a! Izy aloha salama fa somary rera-tsaina ihany e! Hiditra ao mihitsy isika izao ka! Ka zao ry Tojo a! Mila fankaherezana avy aminao i Lisy a! Ka tandremo sao dia ianao indray no hanampy trotraka azy! Atao ahoana fa tsy maintsy atrehina ny zava-mitranga e! Eny e! Marina izany teny mamy izany fa andao ary tsika hiditra e! Tojo a, miakatra ny lanitra. Tena kivy tanteraka aho. Aa, aza miteny an'izany e. Mahereza fa aza kivikivy izany. Voalohan-janako anie iny e. Eny hoa fa tsy atao mahakivy izany e. Izao ngamba akia ny fandaharan'Andriamanitra. Tena matahotra ry Tojo a. Hum, fa matahotra inona indray e? Sao aho tsy hiteraka intsony. Lisy a, aza miteniteny foana ianao. Firifiry ny vehivavy tsy nahazo zaza fa mbola miteraka soamatsara ihany avy eo? Sady tsika anie mbola tanora e, vao manomboka miteraka. Marina reto izany tenin'i Tojo izany a! Fa ndry aza dia miteniteny foana eo. Aiza koa nisy hoe tsy nahazo zaza indray mandeha dia tsy hiteraka intsony? Ka tena diso fanantenana tanteraka ary izy mianaka. Aa, amboary mihitsy ny sain-dry fa aza manao an'izany ka! Eh, sady avelao any koa izany resaka izany ka! Izay hatsaranao haingana izao no tokony hataontsika mba hodiana malaky. Eny ary e! Tsy kivy ve Tojo? Tsy atao makivy ho'a izany fa izao no fitondran'Andriamanitra e! Izany rahavako an! Mahereza. Misaotra Tojo a! Izay fa avelako kely aloha nareo mianaka fa andeha ho any mpitsabo aho dia hikarakara an'ilay razana kely e! Ndao ary anaka. Gasy tia tantara gasy. Lisy a! Ahoana akia? Efa mba volana maromaro any izay no lasa fa tsy tokony efa mba hiteraka amin'izay ve tsika sa ahoana? Tsy aleo ve aloha mba afaka iray volana fa ohatran'ny mbola matahotra anie ary Tojo e! Lisy a! Fa inona indray ny atahoranao e? Tsy haiko fa ohatran'ny mbola matahotra ho any hiteraka sao dia. Sao dia maninona e? Sao dia sanatria tsy hety eo indraiko. Hum, fa inona ary mbola eritreretanao an'izany e? Efa firy volana izay dia mbola zany foana ny ao an-tsainao. Tsy haiko mihitsy hoe inona ny atahoranao ka. Tsy ianao irery anie ny vehivavy tsy nahazo zaza fa amboary mihitsy ny sainao e. Ka za anefa miezaka rehefa azo lazaina hoe adinoko iny zavatra nahazo ahy iny, saingy rehefa miresaka an'izay hoe hiteraka izay isika dia mitamberina ao an-tsaiko indray ilay izy e. Oh ry Lisy a! Dia tsy hiteraka intsony mihitsy izany tsika raha ny fazahoako ny hevitrao? Aiza kosa moa no hoe tsy hiteraka intsony fa mba miandry keliko. Dia rehefa tapitra izay iray volana izay dia mbola hiandry firy volana indray? Mba eritrereto ihany ry Lisy fa mandroso anie ny taona na dia hoe mbola tanora aza tsika e! Tojo a, bevoka. Bevoka? Marina ve? Sao dia mba mivazivazy amiko fotsiny ianao? Izany kosa ve ry Tojo dia ho ataoko sangisangy aminao na dia ny fanirianao te hanana taranaka fotsiny aza? Tena misaotra an'Andriamanitra aho raha izany. Fa mila mitandrin-tena be ianao manomboka izao an! Tojo a! Faly ve ianao? Ohatray! Fa ahoana koa ary izany fanontaniana izany e? Fa ianao nga tsy faly ka? Faly aho ka! Faly aho! Tena faly aho! Rehefa faly ianao dia faly aho. Hafahafa be izany firesakao izany. Faly aho fa ianao koa. Enga anie mba ho tonga soa ilay andro iray. Eny hoa fa mila mitandrin-tena tsara ianao a! Eny re a! Fa mba inona izao no tianao ry Tojo, lahy sa vavy? Humm, ze omen'Andriamanitra eo tiako daholo ka! Na ataony kambana aza moa tsy maninona. Aiza kosa ry Tojo ny ananako aina hamoaka zaza kambana izany a! Sangisangy reto izany a! Eh, kanjo marina ny anao fa ze omen'Andriamanitra eo dia raisintsika am-pifaliana e! Zay indrindra fa tandremo hoa a, tsy manao reraka be ianao. Eny akia a! Fa nanino ry izany ry Tojo a? Io izy io e, tsy hay mihitsy izay nahazo azy. Fa nanino ry izany e? Mbola reraka aho mama. Fa inona no nahazo an-dry e? Tsy hay mihitsy ry mama fa tonga dia fanina teo izy a. Soa ihany ary fa teo aho dia mba voatanako izy fa raha tsy izany dia tonga dia nikarapoka teo. Andriamanitra ô! Dia ahoana hozy ny dokotera? Efa tena mitsabo araka izay tokony azo atao mihitsy izy ka. Tojo a, mahereza moa kia. Aza dia kivikivy ohatran'io. Za aza vehivavy mahay mampio ny tenako. Niaretako ny aretina nahafaka an'iny zanatsika iny manginy fotsiny. Shit, tena kivy aho e! Indroa ve izay? Ny ray teraka fa tsy azo, ity indray vao mitsaika any an-kibo dia afaka. Ka atao ahoana e, izay ny fitondran'Andriamanitra ko. Ianao ihany koa ngamba no mahatonga an'izao e. Andray kosa ry Tojo, dia sahanao ve miteny an'izany e? Ka ty ianao matahotahotra lava ity mihitsy no tena tsy azoko e! Na zaza tokony hipetraka aza ve? Shh! Ny sainao tsy mitombina mihitsy fa mitaintain-dava. Tojo a, fa heverinao fa fanahiniako ve e? Mba tsy fidiny hoa ange e! Ka tsy azoko mihitsy ka! Misy zavatra mahazo anao mihitsy ngamba ao fa afeninao anah. Inona ary no afeniko anao eo e? Asa! Ka aiza koa moa ny alalako raha mody tony fotsiny ianao rehefa io masoko e? Tsy misy an'izany ry Tojo a! Zao ve ianao tsy vao maika hatahotra indray dia ngamba tsika tsy hiteraka tsony ko? Aiza kosa moa ny hoe tsy hiteraka tsony e? Isika ary vao firy taonako? Ee, eny indray arako. Ka manao ahoana retsy nareo ato ry Lisy a? Eo eo ihany e. Eo eo ihany ahoana retsy a? Ka hita mama ihany ireny zavatra nahazo ahy-reniko. Hum, tena lalina tokoa retsiko. Mahagaga mihitsy. I Tojo izany ry mama ohatran'ny niova kely mihitsy e. Niova ahoana retsy a? Tsy ahitana teny firy intsony, mangingina toa kivikivy ohatran'ny sorena mihitsy aza izy indraindray e. Ka mafy kosa aloha ny fahadisoam-panantenana e. Indraindray aza anie izy miahiahy zavatra mihitsy e. Miahiahy inona retsy e? Lazainy fa hoe manafin-javatra aminy hono aho. Zavatra inona hono e? Ka ilay izaho ohatran'ny matahotahotra foana io e. Hum, tena izany fa inona tokoa aloha no mahazo an-dry e? Fa na za koa aza anie somary mba gagagaga ihany fa tsy afeniko an-dry a! Mama, ny alahelo tsy ambara havana hono zakan'ny tompony ihany. Hum. Za nefa tsapako hoe mila olona mba hifampizarako ny mahazo ahy. Fa misy inona retsy a? Lazao fa renin-dry anie ahy e! Iza indray no hitarainan-dry eo e? Tanaontsika mianaka irery ihany nefa izao zavatra resahako aminao izao a! Fa inona retsy izany a? Ndry koa tsy lazaina haingana fa mampitebiteby ahy fotsiny ka. Hitanao, andro vitsivitsy talohan'ny niterahako an'ilay zanako voalohany iny ry mama dia niseho tamiko tamin'ny nofy Rojo a. Nanonofy an'i Rojo ve ndry? Ha! Dia nanonofy hoe ahoana? Izao ilay nofiko. Hay ve re tsy nisy an'izany a! Tsy dia nataoko ho zava-dehibe loatra ilay izy tamin'izay na dia nampieritreritra ihany aza satria izaho koa moa efa niandry andro rahateo. Saingy ny tsy netezan'iny zanako voalohany iny no niteraka ny tahotra tato amiko. Dia mbola nisy an'iny zaza faharoa afaka iny indray koa. Inona no ataoko ry mama? Hum! Tena lalina retsy izany. Mampatahotra ahy. Ka inona moa retsy no azo atao amin'izany? Mino ve mama hoe tena vokatr'ilay nofy ireny zavatra nahazo ahy ireny sa mba fifandrifian-javatra fotsiny? Ary ny fiheveran-dry azy ahoana e? Tamin'ny fahavoazako voalohany aloha mbola nisalasala ihany aho fa taorianan'ilay faharoa dia ohatran'ny resy lahatra aho fa vokatr'ilay nofy ireny e. Tena mety ho marina ny an-dry. Hein, ka inona no atao amin'izany e? Dia tsy haiko ry mama. Fony mbola velona izy tsy niady tamiko fa nandefitra tamin'ny hadalako. Sao efa eny am-pasana izy vao mampijaly ahy. Hum, maninona moa retsy raha mamangy ny fasany ndry dia mba mifona sy mangata-pamelana aminy ihany a? Izany ve no tokony atao hozy mama? Izay aloha izao retsy no mba takatry ny saiko a! Aleo ary fa ho eny aho e! Nefa anie ry mama ka efa noraràn'ny tompoko vavy koa aho tsy hifanerasera amin'ny vady aman-janany e! Ka i ndry angaha moa ho any amin-dry zareo e! Mankany am-pasan-dry zareo ndry dia mody. Ka raha sendra mifanena amin-dry zareo aho dia ahoana? Lazao fotsiny hoe namangy ny fasan-dRojo ndry dia izay, dia aza mankany an-tranony e! Tojo, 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 mampalahelo ahy ianao. Rojo, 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 Rojo. Betsaka ny zavatra tsy fantatrao fa ny tena mampalahelo dia ianao tsy hanan-taranaka amin'i Lisy mihitsy. Maninona? Maninona? Fa tsy hanan-taranaka ahoana ka? Tsy hanan-taranaka nareo sy Lisy e! Fa ahoana e? Ahoana e? Raha mbola mikiry hitondra voky eo Lisy, dia ny ainy mihitsy no hanefaka sady tsy hisy zanaka ianao no hanantena. Fa maninona Rojo a? Rojo a! Fa nisy inona e? Efa fantatr'i Lisy izany e! Adinonao angaha ireny zavatra nahazo anao ireny? Ireny zanakareo indroa tsy nety ireny? A! Nofy ratsy ve sa fahitana iny ka? Dia nofy misy dikany koa ve iny? Tena mampieritreritra. Tsy mbola nanofy toy iny aho marina. Nefa sady tena misy ifandraisany amin'ny zavatra nihatra taminay ange ilay izy e! Ary ity lazain'ny tompoko vavy hoe efa fantatr'i Lisy. Toa marina ihany ny ahiahiko fa manafin-javatra amiko Lisy ka. Aa! Aleo rangahy ho resahana rahampitso a! Lisy a! Ahoana akia? Mipetraha aloha ianao e! Fa misy inona e? Naheno aho ry Lisy fa tsy miteraka intsony hono ianao a! An? Maninona? Tsy mahazo miteraka intsony mantsy hono ny marimarina kokoa e! Iza koa no niteny anao an'izany? Izany aloha no henoko e. F'iza koa izany manozona sy manely tsaho izany? Sa ilay mpitsabo nikarakara tamin'ireny fahavoazako ireny no niteny an'izany e? Ary maninona no tsy mba nilazany ahy? Tsy izy no niteny an'izany e. K'iza indray aza miseho mahalala ny fahasalamako raha izany e? Izany ve tsy tena manozona mihitsy? Efa fantatrao ara hono izany ko. Maninona? Tena tsy azoko mihitsy. Fantatro ahoana hono? Dia tena tsy fantatrao tokoa ve izany e? An? Fa ahoana koa ary izany? Tena tsy azoko. Inona no tian'i Tojo hatongavana? Eh! Ary toa ohatran'ny lasa saina be fotsiny anie ianao izany fa tsy valianao aho e! Ka izany ve tsy hahalasa saina ary e? Zao ary e! An! I tompoko vavy Rojo no niteny an'izany. Andriamanitra ô! Loza inona ity lazain'i Tojo? Lisy a! Ianao izany anie toa tsy ao mihitsy e! Maninona tsara hoe e? I tompoko vavy Rojo no niteny an'izany, olona efa nampasana ve? Ianao ve mitantara angano e? Ka zao e, nanonofy ahy za tamin'ny alina. Nanonofy? Nanonofy hoe ahoana? Izy no niteny tamiko hoe. Niteny hoe ahoana? Ka hoe tsy mahazo miteraka intsony ianao raha mbola te ho velona e! Ary ianao izany ange hoa ohatry ny tsy tonga saina mihitsy e! Ka izany zavatra resahanao izany ve dia hampino e? Fa maninona hono aho raha miteraka? Ka efa hoe mety hanaraka hatramin'ny ainao hono ko! Hum, mba hafahafa koa izany nofinao izany. Za aloha mino fa tsy nofy tsotra fotsiny iny fa tena misy dikany e! Satria misy ifandraisany amin'ny zavatra nahazo antsika anie e! Ary nampahatsiahiviny mihitsy ary anie ireny zanatsika tsy nety ireny e! Sady nambarany anah koa fa hoe efa fantatrao hono izany. Ka ahoana ny marina ry Lisy a? Ahoana ahoana fa tsy azoko e! Inona ny zavatra feninao ahy e? Za anie efa hatramin'ny zanatsika voalohany tsy nety iny mihitsy no efa niahiahy fa manafin-javatra amiko ianao e! K'inona ary no afeniko eo e? Ze nofy koa ve dia hampiasa saina anao? Eh eh, avelako eo ianao hisaintsaina tsara fa lasa aloha e! Tena lasan'i Rito ny Tojo. Loza ity. Tsy afaka miala intsony aho. Tsy maintsy milaza ny marina amin'i Tojo aho na inona na inona ho fiantraikany. Tena loza ity valifatin'i Rojo amiko ity ka. Ka ahoana ry Lisy a? Mbola hiziriziry tsy hitsotra ny marina amiko ihany ianao? Mifona Tojo a! Mifona e! Fa inona ny ifonanao e? Mifona aho a! Mifona akia ary Tojo a! Fa inona hoa ny ifonanao a? Nanafina zavatra taminao aho. Eny e, ka dia nanafina inona a? Nanafina inona hoa? Mino anao anie aho e! Herinandro vitsivitsy talohan'ny niterahako an'ilay zanatsika voalohany iny no niseho tamiko tamin'ny nofy koa Rojo ary nilaza tamiko fa tsy hana-taranaka aho. Hay moa izany no nahatonga anao hoe natahotra tamin'ireny fotoana ireny? Ka noheveriko ho nofy ohatran'ny nofy rehetra ihany ilay izy tamin'ny voalohany kinanjo moa dia ireny ny zavatra nitranga. Fa inona aloha ny antony e? Dia efa nambarany ahy mantsy fa hoe fantatrao izany. Ka nozonin'ny tompoko vavy angamba aho e. Nozoniny? Fa nozoniny ahoana e? Tena tsy azoko. Ka izay ny fandraisako azy. Fa maninona ianao no zoniny ka? Rahavavinao anie tompoko vavy e. Tojo a! Nampirafesin'i Tovo anie izay mirahavavy e. Maninona? Nampirafesin'i Tovo? Dia nampirafesiny ahoana koa ka? Izany hoa. Tamin'izay le niara-nipetraka. Andriamanitra ô! Tena vehivavy kely saina mihitsy ity ianao ity ka! Tsy nampoiziko. Fa inona ny ao an-dohanao ao e? Mifona Tojo a! Milela-paladia anao aho. Dia mba ahoana hozy izy rojo tamin'izany? Nandefitra izy. Tena nandefitra. Vehivavy maivan-doha. Mialà any ianao fa marikoriko na ny mahita anao aza e! Mifona Tojo a! Izany ve na izao aza tsy mbola ampirafesinao mitovy ihany aho? Tamin'ny mbola teo aho rojo niaraka taminy ianao k'indrindra fa efa manantena izao, efa célibataire. Tsy miaraka amin'izany intsony efa matokia ianao ahy e. Hatramin'ny oviana no tsy niaraka intsony nareo e? Hatramin'ny niarahantsika. Tsy mino an'izany aho. Tojo a! Mba ianao andehanako fa tsy. Fa ho aiza ianao e? Ataonao inona izay alehako any e? Andeha haka saina aloha sy handinika izay tokony hataoko. Eh, nanafatra anao ary mama fa misy zavatra ho lazaiko anareo mianaka. Fa ahoana ry Tojo a? Teo anatrehan'ireny zava-nisy rehetra ireny dia. Nandinika sy nandanjalanja tsara aho nandritry ny volana vitsivitsy ka nanapa-kevitra fa hisaraka izaho sy Lisy. Tojo amin'ny fona e! Mamindrà fo amiko re a! Aza isarahanao aho e! Tojo a! Marina fa diso Lisy nefa efa miaiky ny hadisoany izy ka mifona ho azy re anako. Efa nambarako anareo fa matoa ny andro andro vitsivitsy vao nanapa-kevitra dia mbola nandinika tsara aloha. Dia tsy hamela ahy ve ianao ry Tojo? Ny nataonareo sy Tovo aloha tsy asiako olana iny fa fiainanareo taloha izany e. I tompoko vavy rahateo aza moa nahazaka. Fa ny tena tsy mety amiko dia isika tsy afaka hiteraka intsony. Tsy hanohatra izay nolazain'i tompoko vavy aho mantsy sao dia niaina tokoa ny hanefy e. Raha tsy fidiny ho anao na voajanahary no tsy iterahanao ry Lisy a, dia vonona hanaja ny toky nomeko tsy nisy fepetra teo ambony hotely aho. Saingy ny anao vokatry ny hadalanao ka tsy rariny angamba raha ny kary no manao ny ataony ka ny saka no voataba-drambo. Ka aza omena tsiny aho fa aleo tsika hifampitso-drano e. Zay ry mama, tsy fidinao aho fa mba te hanahy-taranaka koa aho dia aza omena tsiny e. Atao ahoana moa anaka raha izay no valim-pahakevitrao? Ali, fa ahoana? Manao ahoana Tovo? Salama tsara fa misaotra ka. Manao ahoana izy Dao? Salama tsara daholo izay fa ahoana aloha e? Inona ny hahatongavanao aty? Efa henoko daholo ny zavatra nahazo anao efa notantarain'i mama tamiko tamin'izay ilay nihaona farany e. Ka izay indrindra no anton-diako aty aminao ry Tovo a. Hoe ahoana? Mafy loatra ny hanaovan'i Rojo ahy ry Tovo ka mba saika hiangavy anao aho hiaraka ho eny amin'ny fasana tsika sy ianao hifona sy hangata-pamelana aminy. Hiaraka ho eny amin'ny fasana hoe? Eny hoa. Sady tsika sy ianao ihany anie no samy diso teo anatrehany daholo e. Eny e. Ny hoe ho eny amin'ny fasana aloha tsy misy maharatsy an'izany an. Saingy ny hiaraka ho eny kosa hum, tena tsy mety an. Aleo ianao ihany no mandeha any fa za koa afaka mandeha irery eny amin'ny fotoana hafa e. Fa maninona raha miaraka anefa tsika e? Tsy mety hoa. Tsy ny tany ange ny fady ry Lisy fa ny vavam-bahoaka e. Ahoana ny fiveran'ny olona raha misy mahita antsika miaraka mankeny? Ao ny hiteny hoe hifamerina amin'ny hadalany taloha ngamba ireto ary hivady mihitsy dia mangata-tsodrano. Indrindra raha fantatry ry zareo fa nisara-panambadiana ianao. Ao indray ny sasany hametsovetso ny hoe velona izy nampijaliana ka maty vao mitonatona ny aty amin'ny fasany sy ny sisa sy ny sisa e! Toa marina tokoa aloha ny anao izany ry Tovo a! Ka aleo ary aho handefa veloma ianao e! Veloma any amin'i Sda. Zay fa veloma ry Lisa a! Ary aza kivy e! Gasy Tantara Gasy. Tovo, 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 Tovo. Nodikainao sahady ny teniko, ny teniko, ny teniko. Mbola rahoviana izy dahy vao ho tafita, ho tafita. Rojo, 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 rojo. Efa ampidirana ao renikely sahady ny zanako, ny zanako. Tsia, tsia, tsia rojo, tsia rojo, tsy hanambady izany aho, izany aho. Fa iny vehivavy iranao iny, iranao iny, iranao iny. Saha, mbola sahamba indray ianao fa tsy olon-tianao, tsy olon-tianao. Ka tsy haka vady azy mihitsy ange aho e. Fa mbola hanohy ny toetra ratsinao, ratsinao, hilalao vehivavy fotsiny, vehivavy fotsiny. Ka mba mila namana iarahana fotsiny aho Rojo a, Rojo a. Ny fiarakarahana ihany ry Tovo no miafaran'ny fanambadiana a. Mbola averiko aminao fa tsy ilaiko miaraka amin'ny vehivavy ianao raha tsy efa tafita izy dahy, izy dahy, izy dahy. Ataovy ampy anao ny fampirafesana ho anay mirahavavy, mirahavavy. Izay e, izay e. Ay ay ay. Ahoana koa iny nofiko iny? Tena mbola tsy nanonofy ohatran'iny mihitsy aho marina. Dia ho nofy fotsiny ve iny sa misy dikany e? Nefa toa mitovy amin'iny ange le nanaovan'ny tompoko vavy an'i Lisy e. Ah, tena misy dikany iny ka. Dia inona anefa ny ataoko? Sady izaho manana fotoana mifelana mihitsy rahampitso. Aleo aloha hatory fa ho hita eo ihany rahampitso e. Tovo, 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 tsy hondrarainao ny teniko, teniko, teniko. Efa hoe tsy ilaiko ianao miaraka amin'ny vehivavy, vehivavy, vehivavy. Rehefa tsy hainao ny misaraka aminy dia izaho ny hampisaraka anareo fa dia ho hitanao ny hanaovako azy, hanaovako azy. Ah! Tena nanonofy an'i Rojo indray aho marina. Ary tezitra be mihitsy ny fahitako azy teo an. Vao alina anefa no nanonofy azy dia izao tongavany izao indray. Ah! Tena tsy azo sangiana ity fa aleo tanterahina ny teniny e. Hisarahako avy hatrany Felana ary tonga dia hotsoriko aminy fa hanaja ny vadiko aho. Allô? Izy io? Hopitaly? Fa ahoana tompoko? I Felana, ie, ie fantatro Felana ka. Namany aho fa ahoana tompoko? Ah, ah? Voan'ny lozam-piarakodia izy dia mbola tsy mahatsiaro tena foana? Dia aiza ho aiza izao izy azafady? Hay, misaotra anao ary e. Fa ahoana aloha no nahafantaranareo ny numéro-ako e? Hay, hitanareo tany aminy. Ahin. Efa nisy numéro roa hafa nantsoinareo fa tsisy azonareo? Eny ary e. Eny izay fa misaotra anareo. Tena izay ilay tenin'i Rojo farany tamin'ny nofiko alina. Loza izany marina a. Dia inona ny ataoko? Andeha hamangy any ve? Hum, nefa sao dia mirongatra eo indray ny hatezeran'i Rojo raha mahita ahy mankany ka izay vao ho loza. Ah ka, tsy ho any amin'ny hopitaly any aho rangahy sao dia vonoin'i Rojo eo iny zanak'olona iny e. Ary tsy hihaona amin'ny Felana intsony koa aho. Hitady fomba hafa hilazako aminy ny fanapahan-kevitro hisaraka. Soa ihany aloha fa efa hitako ny tranony e. Ilazako fotsiny izay olona hitako ao dia vita ny adidiko. Raha ny voalazan'ilay olona niantso teo mantsy mbola tsy nahare ny fianakaviany. Ny hevitry ny andeha hanambady angaha sady sandriko vavy? Tsy hanakana an-dry aho, tsy handrara an-dry tsy hanambady, tsy hanambady, tsy hanambady. Ho tsofiko rano azy ndry hahazo vady hampiadana an-dry, hampiadana an-dry. Misaotra akia Rojo a. Aza maika, maika, maika. Tsofiko rano ndry hanambady saingy, saingy ny amin'ny resaka hiteraka dia mbola mitoetra ary hitoetra mandra-pahafaty ndry ny teniko, ndry ny teniko, ndry ny teniko. Aza mihevitra ny hiteraka mihitsy ndry fa efa hain-dry ny tohiny, ndry ny tohiny, ndry ny tohiny. Ary mba hainao-ndry fa tsy misangy aho ka hitandreman-dry ny teniko dia, teniko dia ho asiako marika eo amin'ny andrin-dry. Andriamanitra ô, loza inona re ity e? Noheveriko fa mba efa tsy tezitra amiko intsony Rojo kanjo indrisy. Ary inona ary izao marika ao amin'ny andriko izao? Aleo aloha hiarina hampirehitra jiro dia hojerena hoe. Oay, toa, toa, toa misy rà ny andriko. Aleo hoe hosafoina. Tena rà. Fa inona hoa ry lisy ity ohatran'ny mahakivikivy an-dry ity a? Fa misy inona? Ho rava angamba ry mama ny anay sy Rivo a. Fa ahoana? Fa misy inona? Nisaraka angaha nareo sa niady? Aa, tsy niady izay ary tsy nisaraka fa tsy maintsy hiafara amin'izany ko. Tsy azoko. Misy inona ry etsy a? I Rojo e. I Rojo? Fa angaha. Ie, niseho tamiko indray izy ry mama. An? Efa firy taona aty aoriana ve ry etsy? Dia ahoana? Tsy avelany any am-bady ndry e? Ah, tsy nanakana ahy izy ka, nitsofiny rano aza. Ka inona ary no olana e? Ka ny amin'ilay hiteraka anie no mbola nohamafisiny tamiko e. Ireny teniny taloha rehetra ireny. Izany ve ry retsy? Lalina izany. Ka tsy avelany hiteraka mihitsy izany ndry, mandra-pahafaty ndry? Izay mihitsy ny teniny. Sady mba henoiko hono fa tsy misangy izy dia nasiany marika teo amin'ny androko. Marika inona retsy a? Vao taitra tamin'ny nofiko aho dia ny androko no nojereko avy hatrany. Dia inona no hitan-dry teo e? Rà. Rà? Dia naratra izany ny andron'dry? Aa, ny androko tsy naratra fa nisy rà fotsiny teo. Hum, tena tsy azo sangiana izany a! Aza kivy retsy fa mahereza. Hivavaka ho an-dry aho. Gasy tia tantara gasy. Za angamba ry mama dia andeha hanao masera ka. Ndry, inona koa ty lazain-dry e? Aza mampiomehy retsy a! Hanao masera ahoana e? Zay sisa ry mama ny lalana hitako fampiononako ny tenako fa le hanambady toa tsy hety tsony mihitsy ka. Fa tena miresaka ve ndry ity sa mivazivazy aloha e? Tena ao anatin'ny eritreritro mihitsy marina izany e! Fa angaha re tsy izany no intsony a! Indry anie olona efa nisara-panambadiana e! Efa rava mariage! Izany ve dia atoro an-dry indray e? Ka le hanambady anie hoa ohatran'ny tsy eto intsony e! Eny e, ndry ihany io! Fa izany masera izany aloha aza mieritreritra an'izany fa tsy eto intsony izany e! Sady ny fidirana amin'ny masera ange retsy ka antson'Andriamanitra fa tsy hoe vahaolana ho an'izay diso fanantenana teo amin'ny fitiavana akory e! Fa efa firy taona hoa izay no nahafatesan'ny vadinao ry Tovo a? Efa 10 taona mahery akia. Dia mbola tsy niaraka tamin'ny vehivavy mihitsy ve ianao hatramin'izay? Efa nisy iray ihany fa fotoana fohy ihany dia nisaraka izay e. Hum, fa naninona no nisaraka? Aa, tsy nety fotsiny dia nisaraka ko. Za koa ve izany raha hanao vetivety fotsiny dia hisarahanao avy eo? Tsia, inona koa ary izany resakao izany e? Vao manomboka miaraka ve dia fisarahana no resahana? Avelao any izany resaka izany ka. Eny ary re fa mba sangisangy fotsiny ny ahy iny e. Tsy hisarahanao izany moa izaho a. Za ange tena tia anao ry Tovo e. Mandrara anao ry tovovavy hiaraka amin'ny tovovavy. Misaraha aminy rahampitso dia ny rahampitso ihany raha mbola te ho velona, te ho velona. Fa ahoana, fa ahoana? Ary iza ianao io ka? Tsy mila fanontaniana fa izay fotsiny e. Misaraha aminy, misaraha aminy. Fa iza marina anefa ianao no handidy amin'izany e, amin'izany e? Angaro ary dia ho hitanao e. Raha tsy mino ahy ianao dia jereo ny tananao fa misy rà, misy rà. Oadray marina, fa nofina koa ary iny. Iza koa iny vehivavy mandrara tsy hiaraka amin'i Tovo iny? Sa ve vadin'i Tovo iny? Ary ilay tanako hoe mandeha rà ka. Aleo mihitsy aloha rangahy rehitra ny jiro a! Oay! Tena mandeha rà ny tanako! Nefa tsy misy ratra akory na kely aza. Tena matahotra marina. Tena misy dikany iny nofiko iny ka. Ah, eve ndry e, mandrosoa. Manao ahoana Tovo? Salama tsara. Mandrosoa e, dia mipetrapetraha. Misaotra ary e. Zao akia ny aty amiko ah. Tokantranon-dahy e. Ka andao atao ny raharahantsika dia misy vehivavy amin'izay ato e. Hum, mba maika loatra koa ianao izany e. Vao hafiriana izay ny niarahantsika dia izao raharaha izao sahady no resahan-dry. Tena izy mihitsy io. Tena eo amin'ny sary eo ilay vehivavy hitako tamin'ny nofy. Oh, ary toa variana be ndry izany e. Fa inona ny andinihan-dry an'io sary io? Sarin'ny vadinao ve io? Fa maninona ka? Tena mino aho fa sarin'ny vadinao io sa tsy izany? Ka hafa ahoana hoa ny ilazan-dry an'izany? Sarin'ny vadinao fotsiny ve aloha io e? Dia valiako ianao avy eo. Hum, sariny io fa misy inona? Tonga tamiko tamin'ny nofy io vehivavy io nefa olona tsy fantatro ary mbola tsy hitako akory. Ahoana tsara hoe? Eny hoa. Nanonofy an'io vadiko io ianao? Nitongavany tamin'ny nofy aho hoa. Dia ahoana ilay nofinao? Ndrarany aho tsy hiaraka aminao ary norahonany ho faty mihitsy aza. An? Tena marina ve izany ry Bodo a? Tena marina izany hoa. Nahagaga ahy mihitsy izay nofiko izay an. Efa neritreretiko ihany aloha hoe mety ho vadinao iny e. Fa izao dia tena tsy isalasalako fa tena izy mihitsy. Dia ahoana izany? Tena matahotra ry Tovo a. Efa mpanonofy ihany aho fa ty indray mitoraka ity tena hafa mihitsy ka. Mino aho fa tsy nofinofy fotsiny iny fa tena misy dikany. Dia tena tsy ho afa-bela amin'ny tompoko vavy mihitsy aho izany ve? Efa 10 taona mahery aty aoriana. Dia ahoana ry Tovo a? Toa lasa eritreritra be fotsiny ianao. Ka zany ve ry Bodo tsy hahalasa eritreritra? Dia ahoana anefa ny hevitrao? Ka matahotra aho ah. Tiako nefa ianao. Fa tena matahotra aho e. Sao mba ataon'i Rojo ohatran'ny felana eo koa ary ity zanak'olona ity ka. Dia ahoana ry Tovo ah? Toa mangina fotsiny ianao. Inona hoa ny hevitrao? Ah, Bodo ah. Za koa tia anao saingy Tsy maintsy hifampitsodrano angamba tsika. Ny fahafatesana mantsy tsy azo sangisangiana e. Fa mino ve nefa ianao fa tsy nofy tsotra fotsiny izay fa tena misy dikany ka? Mino aho ary tena fambara sy fampitandremana izany nofinao izany e. Izany ve ry Tovo? Bodo a. Tsy afeniko anao fa mbola io tompoko vavy io koa nge no nampisaraka ahy tamin'ilay olona niaraka tamiko taloha e. Izany ve? Fa ahoana ary e? Nitongavany tamin'ny nofy koa ary ny nirarany tsy hiaraka tamin'ilay vehivavy e. Mbola nihaona taminy ihany anefa kanjo. Kanjo naninona ry Tovo? Voan'ny lozam-piarakodia ilay tovovavy e. Ary tena voa mafy tokoa. Soa ihany aloha fa mba sitrana soamatsara ihany izy e. Dia izay izany nisarahanao taminy e? Izay indrindra e. Tsy tiako ho faty izy. Efa taona maro lasa anie izany e. Ary neveriko fa tsy handraharaha intsony ratompokovavy. Izay no niarahako taminao nefa. Nefa dia mbola izao indray ny zava-mitranga. Eh. Raha izany dia tsy tiana hanambady intsony mihitsy ianao ka. Izay no fahazoako azy. Tena izay mihitsy ry Bodo a. Ka mitsodrano anao ahy. Aleo isika tsy hisangy fahafatesana. Toa ho sarotra ho ahy ihany ry Tovo ny hanadino anao a. Tiako anie ianao e, nefa. Na za koa aza anie hoa tena tia anao saingy aleo tsika mifampitsodrano tsy misy maratra toy izay atelin'ny fasana ry Bodo a. Tena mahasahy ianao ry tovovavy a! Te ho faty marina angamba ianao, angamba ianao. Oay, oay, ianao ve, ianao ve, ianao ve? Mifona re a, re a. Efa nisaraka ange izay Tovo e. Ka inona no mbola nitonantonananao tany an-tokantranoko? Ka nanapaka ny aminay mihitsy ange ny nandehanako tany e. Izaho tsy nafeniko tany ny nahatongavanao tamiko. Ianao koa ange tsy nilaza tamiko hoe iza ianao e. Ny farany iresahako aminao izao, fa raha mbola mifanadala amin'ny vadiko ianao, dia aty ankoatra indray tsika mifankahita. Efa nisaraka ho ahy izay. Marina e. Minoa ahy ianao. Eny ary, eny ary, eny ary. Fa efa henonao izay an, izay an. Tsy misangy an, misangy an. Gasy Taragas. Tena ampidirinao vehivavy mihitsy tato an-tokantranoko ry Tovoa. Mitady ahy mihitsy ianao, mihitsy ianao, mihitsy ianao, mihitsy ianao. Mifona aho Rojo a, Rojo a, mifona aho e. Efa naverimberiko taminao fa tsy mila asianao vehivavy manelingelina ny fiainanareo telimianaka, telimianaka. Ka efa nisaraka anie zay e, zay e. Ary za mihitsy no nahatongavany teto, avany teto, nanapaka momba anay, momba anay, momba anay. Ary matokia ianao fa tsy hieritreritra vehivavy izany intsony mihitsy aho, mihitsy aho, fa atokako azy mianadahy manontolo ny fitiavako, fitiavako, sy ny fiainako rehetra, rehetra. Ka ze hahatafita azy ireo sisa no imatimatesako e, tesako e. Dia mbola mampitandrina anao ary Tovo a, ary Tovo a, fa raha tsy mitana an'izay teninao izay ianao, izay ianao, dia tsy hisy fampilazana intsony ny hafa, tonga dia vonoiko izay vehivavy iarahanao, iarahanao. Eh, sambatra ianao ry Tovo. Tena tsy namelanao raha tsy tafitanao izy mianadahy a. Marina aloha izay ry mama. Sady nisy koa ny fitahian'Andriamanitra sy ny fitsimbinan'ny razana e. Izao ka vatra anao mihitsy ny tsy nanambady a. Eh, ka raha nanambady ange ry mama mety tsy tafitako toy izao izy dahy e. Hainao ihany izany renikely izany ko. Sady tsy mieritreritra vady izany intsony koa aho e. Hum, faly angamba izao i Rojo kely any ankoatra any mahita ny fiainanareo telo mianaka o. Fa angaha tokoa ary mama maty mbola mahita an'izay fiainan'ny velona ety a? Ie, ny fanahiny. Ny vatany anie no loha ao am-pasana e, fa ny fanahiny eny ho eny foana mijery antsika. Hitanao ihany ireny nanaovan'i Rojo an'i Lisy farany ireny? Ie, efa miresaka an'izany ihany ianao ry mama. Fa misy tsiambaratelo holazaiko anao ity. Tsiambaratelo inona izany anaka? Za koa anie ry mama ka efa nanonofy an'i Rojo e. Izany ve anaka? Dia ahoana ny nofinao? Ny ahy indray aloha dia ny fandrarana tsy hanambady na hiaraka amin'ny vehivavy foana no vetimbetesiny e. Fa tsy mila renikely hono ny zanany. Izay izany no nahatonga anao tsy nanambady intsony e? Ka efa indroa niaraka tamin'ny olona ange ary mama e. Tongava an-dRojo sy nisarahany foana. Ilay vehivavy voalohany aza ange ka saika novonoiny mihitsy e. Izany ve anaka? Ie. Tena lalina izany an. Tena misaotra azy anefa ry mama fa raha tsy nisy azy an, tsy toy izao velively ny fiainanay telo mianaka. Tena manaiky ary mama fa mitsinjo ny fanahy maty a. Ie, mitsinjo anareo tokoa ny fanahin'i Rojo satria tiany nareo indrindra fa ny zanany izay kely dia nilaozany. Fa mety hamaly faty koa ny fanahin'ny maty anaka, porofon'izany ireny nanaovany an'i Lisy ireny. Dia tena tsy nanambady intsony tokoa moa izany Lisy e? Tsy nieritreritra an'izany intsony mihitsy izy e! Ny hanao masera aza anie no tena faniriany taorian'ny fahavoazany rehetra ireny e! Saingy tsy nety intsony. Dia io izy nanokan-tena niara-niasa amin-dry masera ao amin'ny fitaizana ny zaza kamboty ireny e! Eh, se ry mamy e! Mahavariana ny fiainana ka. Ie, mahavariana tokoa indraindray anaka ka. Tsy maty marina izany ny fanahy ry mama na dia maty aza ny vatana e! Asa anaka fa raha izao zava-misy amintsika izao aloha dia azo inoana fa tsy maty ny fanahy ary sady afaka manao soa ho an'ny olona tsy foiny izy. Nefa koa afaka mamaly faty amin'ny ratsy ady natao taminy tety an-tany. Valifatin'ny maty. Gasy Tantara Gasy.